Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Monsieur le Bangé. Oh là là, ça c'est quoi? Bangé. Banzé. Oui. Ça existe aussi chez nous, les banzés. Oui. Fait chinois. Et ça, c'est quoi, ça? Et balsam. Oh là là, balsam. Il y a des fleurs? Non. Pas de fleurs. Pas de fleurs. Ça, c'est banzé. Oui, Bangé. Ça, c'est balsam. Balsam. Oh là là. Très bien. Très, très, très bien. Et ça, c'est quoi, ça? Le petit là, le petit. Et Tsura maitso. Formidable. Tout remettre. Oui. Ça aussi, il y a des fleurs. Pas de fleurs. Pas de fleurs. Oh là là, c'est très très bien. Ça, c'est quoi, le? Rauche. Ah oui, ça, c'est le rose, ça. C'est vous. Ou roche. Formidable. Très très bien, très très bien. Mora mora, mora mora. Moura moura, ouais. Moura moura, ouais. Et ça, c'est quoi, ça? C'est quoi, ça? Et c'est des barbonnaises. Oh! Très très bien. Ça aussi, ça existe chez nous. Et ça, c'est quoi, ça? Le dandakang. Dans les dents. Dandakanga. Oh là là, Dadakang. Nifinakang. Oh, très très bien. Très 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 bien. Non, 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 non. Mora mora, mora mora. Et ça, c'est quoi, ça? Akondro. Ça, c'est les bananes, ça. Ça existe chez nous. Akondro. Ça, c'est banane, banane. Akondro. Banane. Akondro. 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 Ah oui. C'est très petit, hein. Pas très grand. Et ça, c'est quoi, ça? Petit pibasy. Quoi? Pibasy petit. Kelly. Un pibasy kely. Pibasy Kelly. Pibasy kely. Formidable. Mamadou très très content. Mamadou très très content. Antoka aloha moramora. Oh là là. Et ça, c'est quoi, ça? Ça, c'est quoi, ça? Marguerite. Marguerite. Oui. Ah, Mamadou très très content. Aïe, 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 Mamadou. Content, content, Mamadou. Marguerite, c'est ma mère. Marguerite, c'est ma mère. Mamadou très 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 content. Très content. Oka aloha izy. Et ça, c'est quoi, ça, madame? Marmina. Quoi? Marmina. Marumena. Oui. C'est quoi, Marumena? Beaucoup de rouge. Approchez ici, approchez ici, ici, ici. Beaucoup, beaucoup de rouge. Le rouge, c'est Mena. Mena, Mena. Oui. Mena. Beaucoup de rouge, Marumena. Marumena. Oh là là, c'est très très bien. Ça se vend à combien, ça? Combien? Combien les fleurs? Deux couleurs. Deux couleurs. Oui, jaune. Même si moi acheter les fleurs, c'est combien? 18 euros. Combien? 18 euros. C'est très très cher. Trop trop cher même, madame. C'est très bon. C'est très, très beau, très beau, oui. C'est très très beau. Mais c'est trop trop cher, hein? C'est trop trop cher, madame. Vous aussi, madame, vous êtes très belle, madame. Très, vous êtes très. Approchez, madame, approchez, approchez un peu. Manatona, manatona. Manatona akaiky, akaiky. Iny ary. Ça aussi, c'est très très belle. Très belle, madame. Weekend cadeau ny 7 hatramin'ny 8 oktobra, vidy Yellow One ray dia mahazo cadeau Yellow One ray 400 méga be zao no azonao amin'ny fotoana rehetra. Miampy bonus 20% méga rehefa vidina amin'ny MVola. Tsindrio ny #322*6# dia izay. Vidiny tsy miova, 1000 ariary fotsiny. Vehivavy 35 taona, fotsy fihodirana, lava volo, vavy tokana, mpanan-karena dia mitady vady lehilahy 40 taona eo eo manodidina, olioly volo, somary manopy mainty ny tarehany, za moa zany manopy mainty e, dia tsy mifoka sigara, iny iny, tsy mihinam-paraky ary tena mpivavaka. Ao amin'ny tena ahombiazako azy tanteraka ity. Za moa ao ihany le lokona tarehy zany an, somary mahazo mainty an, volo olioly ihany an, za manodidididina ny 40 taona an, tsy miteny ratsy hono, efa iny iny, tsy mihinam-paraky, hatrizay niainana. Tsy misotro toaka, tsy atao imasony, ary tena mpivavaka. Ndry! Raikitra ity, raikitra! Sady zay vavy tokam-panankarena. He! Tafita ialahy Razamy Bolida. Tsisy atakandro adiresy any Anosimavokoka, avaratry tsy lazaina. Salama sefo, salama sefo, salama sefo. Eh, avia kely anao azafady. Anao sefo. Avia ianao teo aho. Aya, mila afo nga sefo. Tsy mila afo aho. Ilay ankarapanondronao. Atsy an-trano sefo, za nge zay tsy mipetraka e. Etsy ny tranonao dia ianao mandeha mankany. Ka andeha hiasa ka, andeha hiasa ka za aloha zavatra 4 andro vao mody. Ah, tsy alaina ka, tsy alaina karapanondro. Anisy dia eto an'ity. Anah io sefo, anah io ka, anah io. Aha. Eny e, entanao batainao ka. Aha. Ah, apetrao kely le entanao azafady. Tena mba maloto kosa sefo tsisy môly eo e. Za tena tsy mifoka an'izany ako. Za angaha nanontany anao hoe misy môly eo na mifoka Hay ianao? aa maloto e, maloto ny tena marina fa tsy tonga de raha vanona tsy sakako vimbinina de maloto indray ny akanjo. Za no miteny hoe apetrao le izy de apetrao le izy. Anao ty sakaosy ty zany? Anah io sefo. Inona avy ny ato anatin'ity sakaosinao ty? Misy jogging menamena. Tsisy an'izany ao. Velory menamena hitako eo pataloha. Anao ve ty sac ty? Tena tsy nampidirin'ny vadiko indray zany le jogging fa nisoloiny an'io. Anah io sefo. Dia inona koa ny ao anatiny ao? Ah, blouson cuir. Ty ve dia blouson cuir? Tena vadiko koa tena blouson cuir nasaiko nataony teo sefo. Tena mandainga mihitsy izy. Miala tsiny ako. An'iza marina io sakosy io? Vadiko an'iza ny basinao zany sefo? Tsy raharahanao zao basin'ny vadiko. An'iza hoa io sakosy ambany io? Io. An'iza io sakosy ambany io? Io. Zay ny dikan'io hoe manondro ao ambany ao le basy. Azonao zany? An'iza io sakosy ao ambany io? Sangy tsy anah io sefo. An'iza io? Io. Any Blandine. Iza zany? Zanaka vavy tokana mpanan-karena. Eny hoa ka inonao zany? Ahoana? Hum? Ah, mitady vady izy sefo. De. Zany tena atao amin'iny ilainy, na ny volon-doha, na ny volon-koditra, na ny fipetraky ny orona, na ny taona, na ny halavana. Hein. Inona ny ifandraisan'izany amin'ity sakaosy ity iny? Iza marina no tena tompon'ity entana ity? Blandine sefo ma. Ny anarany feno. Blandine, Blandine, Blandine. Blandine? Blandine Raketajejo Zafinanjila. Iza tsara? Blandine. Iza tsara? Iza tsara? Blandine Razafindrajejo. Naninona izy? Naninona izy? Tady vady izy? Tady vady izy? Vady izy dia Tady vady tao izy. anaty gazety. Dia izany tena mifanitsy amin'ilay izy na volo. Ahoana moa izy mitady vady nefa zany vady? Hum? Ahoana moa mitady vady nefa zany vady? Hum? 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 Za aza fitahana aho, za aza fitahana aho, azonao zany an? Mpangalatra anao, mpangalatra anao, azonao zany? Hein? Hein? Ndana vao izy. Iny, lazainao lasa lasa niantsena izy, hein? Lasa izy natao. Ary, iny, lasa. Any dia migadra. Batao le entana, batao le entana. Haingankaingana. Batao amin'ny taona anankiroa, he tany anankiroa. Sady miteny manao hoe tsy hangalatra intsony, sady tsy hangalatra sakosy, tsy mangalatra vadin'olo. Tsy hangalatra sakosy aho. Mafimafy. Tsy hangalatra sakosy. Mihazakaza, oh, mihazakaza. Tsy hangalatra sakosy aho. Tsy hangalatra vadin'olo. Jano, jano, verina aty, marche arrière, marche arrière. Tsy hangalatra vadin'olo. Ataovy mafimafy tsy aseninay. Tsy hangalatra sakosy aho. Zay mihitsy, mihazakazaka makary amizay. Tsy hangalatra vadin'olo. Mihazakazaka makary. Tsy hangalatra sakosy aho. Zay mihitsy. Tsy hangalatra vadin'olo. Zay mihitsy. Tsy hangalatra sakosy. Verina aty, verina aty, verina aty. Haingainga, eh, eh, verina aty. Weekend cadeau! Ny 7 hatramin'ny 8 oktobra, vidy Yellow One iray dia mahazo cadeau Yellow One iray. 400 méga be zao no azonao amin'ny fotoana rehetra, miampy bonus 20% méga rehefa vidina amin'ny MVola. Tsindrio ny #322*6# dia izay, vidiny tsy miova, 1000 ariary fotsiny. Ka zao le zao tena ilako tsiny mihitsy ingabe ny tanàna, tena miala tsiny betsaka fa efa nandehanako daholo ny rehetrarehetra, ray aman-dreny mpitandrina, n'inon'inona, ny mpanao fanatanjahantena fa tsisy hevitra e, le teny ratsiko e, e fantatrao ihany aho amle misy zavatra latsaka de miteny ratsy aho, misy manaitra de teny ratsy, tsy haiko e, de te hiala amle izy aho fa tsy lasa e. Ianao na ao anatin'ny tokantrano, na Na aiza, na olom-pady, aiza. na eny fiarahamonina, dia miteny ratsy, miteny ratsy, miteny ratsy io foana. Ray aman-dreniko zany efa tena misaporitra mihitsy. Zay mantsy ataovy an-tsaina tsara, fa raha ny ankizy no manao ny ataony, lehibe ny voataonitaonina. Eo indrindra mantsy. Hein? Kaly voninahitry ny ray aman-dreniko mihitsy ny tena. Ka ny ray aman-dreninao tsy mbola eto an-tanàna ka. Ikala zalahy ratsy taiza. Ah, fa baraka tanteraka satria diakona izy. Ka inona no tokony atao ary ry? Hein? Eny e, alanenina ny antsika ary miteny tsy misorona aminao aho mba afaka anao amin'ny teny ratsinao io tsotra ihany. Isaky ny miteny ratsy ianao, henoy tsara, isaky ny miteny ratsy ianao dia tonga dia me vola zay olona maheno an'iny teny ratsy iny. Zay olona maheno? Zay olona maheno anao miteny ratsy tonga dia me vola. Ka raha tsy maheno le olona fa mandalo fotsiny? Dia raha vao mitodika fotsiny izy dia efa me vola. Ah. Raha vao miteny ratsy mihitsy ianao ka misy olona mifanena aminao na tsy maheno ary, me vola izy. Ndrasonay andramako zany. Ah, Saotra marary mantsy ny vola. Ohatran'ny volon'orona io. Kely ongotana maharary, be ongotana maharary. Saotra betsaka ingahy ben'ny tanàna. Saotra betsaka. Ao andramako atao zay a. Saotra tompoko. Dia mba ho hitako raha fiovanao amin'ny manaraka e. Ia tompoko. Ao modelin'ny tanora indray be loha. Me vola nandray avy eo anao ny tenenina. Dia eo ianao manao sahady. Aleo rehefa avy eo vao atomboka ilay izy fa azafady e. Azafady e. Azafady madame, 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 madame ô, madame azafady a, azafady, azafady madame. Atso! Taitra be. Azafady. Allô? Allô? Efa ela be any miandry eto f'ity koa ohatran'ny tsy ity. Ah. Ah? Fa mbola miandry eto fa haingankaingana. Tena taitra be mihitsy aho. Tena taitra be aho tena ny foko koa ohatran'ny efa tsy milamina tsara izany mihitsy. Ohatran'ny tsy milamina tsara izany mihitsy ny foko fa azafady madama, azafady a, azafady fa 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 inona fiheverany ity anay ve izy ah, sao dia heveriny ity fa makorelina? Ah, tsy resaka zany le izy azafady ka. Sa tsy ampy le izy fa aleo ampiako rehefa tsy ampy e. Fa inona fiheverany tena anay ah? Sao heveriny tena makorelina ako? Ah, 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 tsy azonao mihitsy le izy e. Ty, ty, ty raiso e. Ty, ra- ty, ty raiso marina e. Ty raiso de mba milamina ny saiko e. Han, raiso ty. Isoko vonjeo ty ah, isoko vonjeo eto imason'olona rehetra rehetra ty ah. Sa mbola tsy ampy ty fa ampiako indray e. Ampiako indray. Ah, very tena makorelina ako. Mety tena vola tena. Tsy mila vola tena. Tena nge andao, etsoko vonjeo eto amatin'olona eto ty. Ah, tsy azonao mihitsy ilay izy. Hitanao ianao mamelaka anahy zao an, za tsy miteny ratsy intsony. Ty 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 raiso ty. Andray nanaova tena fihetsika tsy maotinaoty izany ako. Ety imasom-bahoaka ety. Fa inona no tena tadiavin'ny teniny? Hitanao, zao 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 an. Za aza atao tena izany, za aza atao tena izany ako. Aza atao tena izany ako. Aza atao tena izany ako. Inona ty an? Zany tena an? Zany na tena mandeha any, na tena mandeha any. Mahatsiravina mahita ny olona ohatr'izao dia ohatran'ny hoe heverina hoe mpivaro-teny ny olona. Koraisina ihany, koraisina ihany, koraisina ihany. Adala tompo volany tiako. Weekend cadeau! Ny 27 oktobra, vidy yellow one iray dia mahazo cadeau yellow one iray. 400 méga be izao no azonao amin'ny fotoana rehetra, miampy bonus 20% méga rehefa vidiana amin'ny MVola. Tsindrio ny dièse 322 étoile 6 dièse dia izay! Vidiny tsy miova, 1000 ariary fotsiny. Sao dia mba misy eh, Ahoana madame Rafilm nahoana? Sao dia misy chloroquine any? Fa inona ny raha mahazo anao ty inona? Voantazo. Eh, de fe inona aby zao menamena be io zao, inona aby reto zao? Regny. Ok, kikiro moky reny. Biby inona ndraiky ny moky reny zao? Moky reny e! Misy chloroquine ve any? Manavy ve anao madama? Vonintazo aho hoa e! Taza ho an'inona? Kaikitry ny moky reny hoa! Ha! Fa anao ve de tsy tsy mitafy lamba anao manao sakobokombana? Mitafy lamba fa sady mafana no misy moka. Aiza aby zao no misy lanin'io? Tsy tarehako rehetra rehetra ty. Amin'ny lamosinao sisy. Tsy fantatro hoe. Oka re fa aza jerenao fa mangididy. Tsisy chloroquine ve any e? Sa misy chloroquine? Fa taiza no nazahoanao moka maro? Sao dia matory amin'ny ladosy ianao madama, matory amin'ny ladosy ianao. Tsy natory tanaty ladosy izany aho e. Ao amin'ny ladosinay izany dia maro ny zany. Hanao izany raha mandeha amin'ny cabinet anay ianao e. Anao izany vao mipetraka amin'ny cabinet ao. Vao mipetraka anao. Ha! Raha vao tsy mahay mihetsika ny tananao amin'igny dia misafo zavatra hafa. Ka misy chloroquine ve any e? Sa misy chloroquine zany? Fa taiza aloha nazahoanao raha ty raha tsy tamin'ny ladosy ianao e? Tsy tao amin'ny cabinet ianao? Tsy fa hoe nanao fialan-tsasatra tena tsisy tany tany e. Tany amorontsiraka? Ah! Hagny amorontsiraka any madama dia feno lay aby ny trano rehetra, misy lay aby. Ka nisy lay mihitsy ny tao amiko e! Ka inona tsy nampiasanao lay? Tena efa nidiko tsara mihitsy ny lay. Sao dia misy lavaka ny lay? Tsy nisy lavaka mihitsy. Zalahy regny manko mahay mikendry lavaka. Ka zay mihitsy tonga dia nidiko tsara le lay dia. Ay azafady, ny mety nivoaka tany zay ny tananao. Aa! Nidiko tsara ny lay dia za tety ivelany. Ka inona tsy nidiranao anatin'ny lay iny zany? Ka natahotra aho hoe voasokafako ny lay dia sao dia mitsoriaka ao anatiny ao ny moka. Dia nidiko taty ivelany. Dia tahianao nandry. Teo ivelany. Eo ivelany inona? Ivelan'ny lay. Zay no nahatonga anao lany moka be dia be io? Ka misy chloroquine ve any? Zay koa anao ndraiky mikoro. Fa iza miteny anao hoe idio mafy ny lay dia aza miditra? Matahotra ako ny moka ange mitsoriaka be, misy chloroquine ve any? Tsy misy chloroquine zany? Chloroquine hoa! Haoana ty raha mahazo anao ty madame Rafilo? Fantaso e! Weekend Cadeau! Ny 7 hatramin'ny 8 oktobra, vidy Yellow One iray dia mahazo cadeau Yellow One iray. 400 méga be izao no azonao amin'ny fotoana rehetra, miampy bonus 20% méga rehefa vidina amin'ny MVola. Tsindrio ny dièse 322 étoile 6 dièse dia izay! Vidiny tsy miova, 1000 ariary fotsiny. Hitanao teo, torake, natolotry Nirimage.